Raha teny amin'ny 67 hectares ny filohan'ny Repoblika dia nisy fihetsika anankiray izay mbola tsy tokony natao ihany koa. Tranga anankiray izay tsy tokony ho nitranga. Ny filoham-pirenena rehetra eran'izao tontolo izao dia manana ny vady aman-janany, manana ny zanany. Mety tsy maninona ireny zanany ireny raha manotrona azy amin'ny zavatra mety tokony mba hotronina. Fa raha misy lanonana ofisialy dia any arindrina any ny vadiny, ny zanaky ny filoham-pirenena mipetraka. Ny vadiny tsy maninona eo akaikiny. Vadiny iny ka. Le vady nge nanao sonia hoe vadinao aho dia mipetraka eo akaikinao fa mipetraka ho vady ianao fa tsy mihoatra ny maha vady anao. Fa ny zanaka dia any aoriana any fa akory ny hagagana nahita ny zanaky ny filohan'ny Repoblika. Ilay olona efa olo-malaza ankehitriny, i Mathieu Rajaonarimampianina, eo ankavanan'ny filohan'ny Repoblika nipetraka tamin'ilay cérémonie officielle. Zay vao ny minisitra isan-karazany. Hoe inona moa no anjara toeran'io zanaky ny filoham-pirenena io amin'ny rafi-panjakana no eo akaikin'ny filohan'ny Repoblika izy no mipetraka. Raha nanatrika fotoam-pivavahana izy ngambany dia normal ka. Tsy lanonam-panjakana anie ny fotoam-pivavahana fa dia hoe mpivavaka sy mpino sy mpiangona tahaka ny olona rehetra ka dia eo ny filoha, eo ny vadiny, eo ny zanany an, normal raha eo akaikiny. Fa raha lanonam-panjakana, tsy misy ipetrahan'i Mathieu eo akaikiny, eo ankavanan'ny filohan'ny Repoblika. Fa zany le milaza amintsika hoe tsy mahafantatra ny ataony ny filohan'ny Repoblika, ray izay. Fa indrindra indrindra tsisy ninininona voafehy intsony eo amin'ity firenena ity fa izay ataony ny vady aman-janany dia samy manao ny saim-patany fotsiny ao dia tsotra, mandeha an-jambany izao ity firenena ity amin'izao fotoana izao. Hianjera ho aiza? Hidona aiza le firenena? Tsy fantatra fa dia izao mandeha an-jamba ny firenena fa ao anatin'io firenena mandeha an-jambany io isika mianakavy amin'izao fotoana izao namana Maurice Tsiavonjy.